ahoana marina tena tsy mahafantatra ny lalam-panorenana ve i Rajoelina. Isan'ny fotoana ngeza be ary nanamarika ity volana Desambra 2024 ity ny dian'ny filomarika Ravalomanana tany Toliara. Tsy ny mpikatoka tiako i Madagasikara ihany mantsy no nanaraka kaiky ny fahatongavany tany antoerana fa hatramin'ny fanjakana Rajoelina. Tsy mahagaga izany satria tsy vao androany no nila ady tamin'ny filomarika Ravalomanana ny fitondrana sy ny ekipany am'izao fotoan'izao io. Ninona ambaran'ny Rajoelina sy ny fanaratsiana ataony any filomarika Ravalomanana dia ny zava-bita ihany no itsarany ny vahoaka azy. Izany hoe asa vita no mikaonty. Ninona ihany koa no lazay ny fitondrana ankehitriny dia izy ireo aloha no mpitondra tsy mahavita sy tsy mahay mitantana indrindra. Izy ireo no fototra nahapotika ny firenena tao anatin'ny fahazahoan'ny fahefana indrony sesy. Tsy mbola nisy arikarena fahobe miiba 700 zany teto raha tsy tamin'izao fitondrana Rajoelina izao. Matoa vitan'ny Rajoelina ny 5 taona ny tetezamita dia nisy volana petraky ny fitondrana marika Ravalomanana tao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana tamin'izany fotoana izany. Anka na dia tsy nahazo famatsim-bola sy voasazy aza i Madagasikara dia afaka niodina amin'ny ampahany ny raharaha sasantsasany satria nisy tahirina petraky ny filomarika Ravalomanana tao. Maninona moa no ao anatin'ny fitondrana lazaina fa ara-dalan'izao i Rajoelina no toy izao ny firenena? Io ilay tsy fahaiza mitantana. Ndao iverenantsika ny zava-nisy tao Toliara. Niakatra hatrany anatin'ny zanakatodohan'ny fanjakana Rajoelina ny etraketraka politika indrindra fa raha nahita ny vahoaka tonga maro nanotrona any filomarika Ravalomanana tao anatin'izany. Raha teo ihany koa ny fanehoana firaisan-kina teo amin'ny sampanao politika dia ny solombavam-bahoaka izay voafita ao anatin'ny tapotanana ny Toliara sy ny filomarika Ravalomanana. Izay heverina fa samy hafa antoko politika fa samy mitovy hevitra amin'ny fomba fitantanana ny raharahakapobeny ity firenena ity. Anka hatramin'ny fankalazana ny tsingeritaona ny filomarika Ravalomanana tao amin'ny Magro Toliara izay toerana mikatona sy an'olon-tsotra dia nampiasaina herim-pamoretana. Nosakanana hatramin'ny farany ny fiaonan'ity filoha teo aloha ity sy ny vahoaka ny Toliara. Tsara ho marina aloha fa nandritra ny vavaka tamin'ny maraina dia efa niodiody teny amin'ny fiangonana ny vavahan'ny filomarika Ravalomanana ny mpitandron'ny filaminana ankoatra ny fibahanana ny vavady ny Magro. Rehefa tonga ny fotoana ny kasahidra tao amin'ity toerana ity ireo mpanohana any filomarika Ravalomanana dia nandeha ny fampiresana teo amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ireo mpitarika ny ao anatiny antokony ny filomarika Ravalomanana. Hoy mantsy ny fampiresahana hoe responsable ny MBS ao national misy station MBS ato tsy avela miditra ao zay ataontsika côté zany ny côté politique izay ireo koa staff politique io zanareo tsy azo atao fa nahazo baiko dia misy réquisition ve ao réquisitionné zany ty toerany ty dia le valiteninao zany omenao eto dia zay le teneniko anao d'accord mamonjenao ny lehibenay fa ny baiko azonay réquisition ny ato aminareo ahafanareo mivorivory manatona ny lehibenay mivantana zay le fantanina mana réquisition ve nareo manana réquisition ve nareo zany zao maforce nareo misy taratasy misy réquisition nareo manatona ny zay le fantanina mana réquisition ve nareo ila manana zany le olonete nareo zay ny baiko azonay d'accord réquisition manatanteraka baiko sans réquisition efa même sortant d'école tsika zany de mba ataovy eo fa manatarana baiko manaiky ao manana lehibe anao zay mahatonga anao hoe gérentsika ho any circonstance misy eto satria tsika ny eto roanao koa zay makano ny lehibe anao nefa tsy mety any zava-misy mahatonga amin'ny resaky verbal tonga afanao teto manantona anao ny lehibenay d'accord izy no afaka hamaly anao kokoa mikasika an'izay fantanina tsotra zany hoe ny baiko azonareo verbal baiko verbal ny azo d'accord mazava ho azy fa tsy nisy ny marimaritra iraisana baiko verbal hono fa ahoana mariny
raha oviana ny tafika vao atsapa-tena fa tsy anakana fanamariana tsingeritaona na aterahana no asa iantsoroan'izy ireo. Aiza ilay tarigetra hoe hiary ny vahoaka sy ny fananany? Avy atrany moa dia raikitra ny fanapoahana bomba mandatsa-dranomaso. Sakoroka eraky ny tanàna no nentiny mpitandro ny filaminana na naparitaka ireo mpanaradia any filoha Marikaravalmanana. Fepetra ara-pahasalamana no tondroina ho antony. Kanefa mbola tsy nisy ny didim-panjakana nametraka ny tsy fahafahana mamory olona, eny fa na ny fiangonana aza ny sokatra tsomantsara ny maraina io. Raha resaka fiarovana amin'ny coronavirus, ny faritra Tsimondrefana dia 12 ny tranga tao an-toerana tamin'io herinandro nisihany io hetsika io. Fa voarara ny fiainan'ny filoha Marikaravalmanana tamin'ny mpanohana azy iaraka ankalaza ny tsingeritaona anaty raha io. Ny any Rajoelina kosa tao Antsirabe 320 ny trangana coronavirus tao anatin'io herinandro io. Saingy afaka namory vahoaka ny tsinjatsinjaka sy ny fampitakosina ny sabotsy 2 ny volana Desambra iny. Tena hafahafa raha io fitondrana io. Fitondrana tsy mahalala menatra, fitondrana tsy mahalala fomba, fitondrana manambany vahoaka ihany koa. Ny tena mahalasa saina amin'ilay izy dia ny hoe raha ody na hiditra any an-tranonao zany ianao dia mila mangataka lalana hoe Rajoelina sy ny mpitondra mangataka lalana aminareo aho fa ody any an-tranoko. Fa ahoana mariny? Dia hoy ny fanazavana hoe efa njerentsika ve lalàna zay milaza hoe raha propriété privée information no atao fa tsy mila autorisation zany. Nanao information zahay dia nangataka zahay azafady tena natao tsy nitapahako aoka tsika mba ifanaja chef de commissaire anazava zany zao dia satria lasa bodongerina le izy tsika na samba toliary atoa iaby araiky ny tanjona atsika dia fa nehoan-kevitra ho ny Madagasikara zay ngamba mazava zay. Dia nalàna zany hainao tsara zany fa autorisation raha ohatra ka propriété na lieu public, fa raha ohatra ka propriété privée kosa dia information nataonay amin'ny autorité locale sy ny amin'ny préfecture. Zay zany nataon'ny autorité locale ny fanambarana zay nataony zany dia hoe famoriam-bahoaka. Famoriam-bahoaka fotsiny tena fa tsy hoe famoriam-bahoaka amin'ny propriété privée. Mazava angamba zay. Kidy famoriam-bahoaka zany amin'ny lieu public mila autorisation. Andeha tsirairay zahay raha dika tsotsotra dia fanjakana sy fitondrana lohamboto no miseho ankehitriny. Izay tiany atao no atao. Na milaza aza izy ireo fa tokony ajaina ny fahamelona ara-pahasalamana. Ry zareo samy mpitondra ihany no nanapaka izany tao anatin'ny conseil des ministres spécial Covid-19. Natao mihitsy hoe spécial Covid-19 io fanapahan-kevitra io. Fa tsy ry zareo ihany moa no namory vahoaka tao Moramanga ny ampitson'io. Tsy herinandro akory na tapa-bolana fa ampitso namoan'izy ireo io fitsipika io. Mba malala menatre ny vahoaka madinika ihany no enjehina tranena taxi be ny hoe tsy maintsy manao kasobosa. Fa ry zareo afaka manao zay daniny kibony eto amin'ny firenena. Ny tiana olazaina dia izao. Mazava be ny tarehimarika sy ny fandrosoan'ny firenena tamin'ny fitondran'ny filoha Marikaravalmanana. Rariny raha mirona sy mitaky ny iverenany eo amin'ny fitondrana ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ity mantso ny zava-misy. Ravalmanana io nahasoanay amin'ny sakafo, amin'ny fitafiana, amin'ny fiarahamonina rehetra. Ka mila azy zahay amin'ny 2023. Ka mangataka anao hilatsaka haitindyanao zahay. Magnaraka an'izay andriamako filoha vatako zao metra framy tamin'ny andronao mitsinjiny metra framy jusque naniky zao mbo metra framy aho 8 vola sy nahazo karama la tao hoe ho tsinjovy ny beantitsy efa tsy avao nalamy kililoaky ka mangetaheta o lay milatsahanao andriamako filoha fa fikarakaranay Fangataham-bahoaka izany. Rariny de rariny raha mitaky izany ny vahoaka satria
mampita ny zava-nisy ny ainany tamin'ny fitondrany ny filoha Marc Ravalomanana sy ny zavatra iainany am'izao fotoan'izao izy ireo. Ny fanjakana Rajoelina rahateo tsy any anaty ny famahana ny olam-bahoaka no imasony, fa ny fanenjehana sy ny fanaratsiana ary ny antsonjay amin'ny filoha Marc Ravalomanana. Angay izany nanakaramany vahoaka nareo? Matoko ve isika fa tsy fantatry Rajoelina ny fisiny izany lalam-panorenana izany? Mino ve ianao fa tsy tadidiny intsony ny fiainanana izay nataony tetsy Mahamasina? Tsy firarainy atsotro zao ary asehony mihitsy fa tsy misy rara iny izay fiantsona azy na pitary baty vilam-bava na inona, fa izay tiany atao ihany no ataony eto. Raha ny rara izany izy efa ela na tsapa-tena fa misy ny fitantanana tsy mety amin'ny fiainam-bahoaka, fa tsy ny fanenjehana ny filoha Marc Ravalomanana lava izao io no ataony. Dia hoy ny filoha Marc Ravalomanana hoe zay marina marandrano ianareo, tsisy atoko kere zahay, tsisy asa de raha malala io, fandripalemana tsy misy, de zay zavatra rehetrarehetra zay ny teneninareo rehetrarehetra jiaby reo. Eo iaminareo hoe tonga eto aho tsy resaka be na mpanantena zavatra be, fa zofo sy ny faly aho mbola manana fanantenana amiko ianareo. De zay fanantenana zay a tsy maintsy ampitombotsika zay ary tsy maintsy mafisitsika zay ary tsy maintsy matoky ianareo, za matoky ianareo. Resaka confiance, tsy mba be resaka, tsy mba mavandy zany ary fa milaza fa zay de zay. De ty teny aminareo aho hoe ngamba ampy zay ny lasa, ampy zay ny lasa. Noho izany a tsy maintsy mieritreritra ny androany a sy ny hoavy isika. Tsy hoa ihany fa mbola mijoro ho an'ny firenena izy. Raha izao zava-misy eto amin'ny firenena izao mantsy dia ina tsy akanjo intsony ireo taranaka faramandimby. Mbola ty amin'ny taona 2024 ary sika mibabitrosa tahaka izao ny firenena, didojadona tahaka izao no ataon'ny fanjakana fa tsy amahany olam-bahoaka maika fa aneorinany. Io fihetsika ataon'ny mpitondra sy ny zavatra iainanao io ry vahoaka malagasy am'izao fotoana dia mampiseho ny hoavin'ny Madagasikara sahady aoriny raha toka tsy misy ny fantokavan-tsaina de nyzao. Rehefa ny mpitondra no mamory vahoaka dia atseho ny coronavirus, fa rehefa ny hafa dia ilay olona mpitarika mihitsy no sokajiana ho mitondra sy ahina anaparitaka ny valana retina. Tsy resaka fijerena tsangan'olona na ny fitanilana amin'ny andanina ny ankilana, fa tena politika ivalenta sy mirefarefa amin'ny taniny any mpitondra ankehitriny. Averina ihany fa ninninona fanaratsiny, ninninona fihetsika dia ny zava-bita sy ny fiainam-bahoaka ihany no itsaran'ny vahoaka ny mpitondra iray. Ny tahaka izao ve ny sisa no heverina ho paikady mahomby ahafahana mitazona fahefana? Ka rehefa ny hafa no mamory olona sy maneho hevitra dia arangaranga ny basy amantafondro, fa rehefa ry zareo mpitondra dia ndrea manjaka ka afaka manao zay tiana. Any vahoaka malagasy Madagasikara fa tsy any mpitondra izay nametrahana fitokisana. Kanefa ny mpitondra ankehitriny dia mihevitra fa azy ireo i Madagasikara. Izany ve tsy efa revingatra ara-politika? Fa ahoana mariny? Ahoana mariny?